Mbola manan-kiry ve sa efa lany andro ny lalàn'Andriamanitra? Faly tafaraka aminao indray amin'ity fotoana ity asaina mihitsy ianao ao anatin'ny famontinana an'ilay hevi-dehibe momba ny lalàn'Andriamanitra, dia asaiko ianao mba hanaraka ny valin'ny fanontaniana hoe mbola manan-kiry ve sa efa lany andro izany ilay lalàn'Andriamanitra? Mialohan'izay nefa dia andao hivavaka isika aloha. Ray malalo, misaotra anao izahay fa manoro anay ny tena marina ianao, manoro anay ny sitraponao ianao, ary mitarika anay ao amin'ny fahamarinana ianao mba tsy ho lavo na ho potraka na ho simba izahay. Iaino anao indray izahay dia omeo an'ireo lesona tsara enti miaina. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana izany. Amen. Efa hitantsika tao anatin'ny fiarahana ny valin'ny fanontaniana hoe mbola manan-kiry ve sa efa lany andro ny lalàn'Andriamanitra? Fa izao ilayntsika kosa ny mifampizara hoe ahoana marina moa izany e? Matetika isika mantsiny hoe ilay lalàna efa tsy dia manan-kiry intsony, efa ny lalàn'ny lalàm-panorenana izao ny ilaina. Kanefa isika milaza io fa ny lalàm-panorenana no ilaina dia vao may manamafy ny maha ilaina ny lalàn'Andriamanitra. Ary Andriamanitra raha teo amin'ny alalan'i Jesosy Kristy dia niteny sy nanamafy an'izay. Izao no zavatra misy ary ao anatin'ny kolontsaina iainantsika dia raha ohatra ianao ka afaka miteny fa tsy ilaina intsony ny lalàna, dia mety ianao izany no hampianatra ny hafa indray koa hoe andao isika samy hanimba ny fiarahamonina. Fa raha ianao kosa no mahita ao anatin'ny kolontsaina iainantsika hoe mbola tena ilaina ny lalàn'Andriamanitra, dia anisany manentana ny olona ianao izany hoe tena zava-dehibe ny ananantsika filaminana ao anatin'ny fiarahamonina, ndao ho tandremana ny didin'Andriamanitra. Izany mantsy no tena hevitra izy io hoe firindrana, toetra madio, masina, mahitsy dia mirindra milamina ny fiarahamonina. Manampy antsika izany amin'ny fiainantsika mba ahitantsika ny filaminana tsy isian'ny korontana. Ny manaraka ny hoe nasehon'Andriamanitra tamin'ny vahoaka ny fitiavany tamin'ny alalan'ny nanomezana io lalàna io. Fa raha toa ka tsy nisy ny fanomezana an'io dia ho nikorotana ny fifandraisan'ny olona tamin'Andriamanitra. Ary tsaroantsika tsara angamba fa tao amin'ny tany Egipta anie raha mbola nandevozina ny zanak'Israely dia nikorontana ary dia toloko sy toreo satria tsy mbola niaraka tamin'ny fahafenoana tamin'ny fomban'Andriamanitra izy ireo. Izany ny zavatra niseho. Kanefa nasehon'Andriamanitra teto fa tena tiany ny zanak'Israely ary tsy ny zanak'Israely ihany io fa zasy ianao mihitsy, isika olombelona rehetra dia tian'Andriamanitra daholo. Araka ny zava-misy moa izany, navotana tamin'ny fanandevozana ny zanak'Israely dia rehefa nesorina tany izy dia izay vao nitenen'Andriamanitra hoe izao ary no asaiko ataonareo, mahasoa anareo io ary mampadio anareo eo anatrehako i Jehova. Izany no nataon'Andriamanitra. Ka isika efa namaly tao amin'ilay fanontaniana hoe saro-piaro Andriamanitra. Inona no nahasaro-piaro azy? Satria vahoaka manokana nofidiny, tahaka antsika ilay misafidy olona manokana eo amin'ny fiainana, zavatra manokana. Saro-piaro ery isika eo amin'ny finday anankiray mba tsy hisy ikitikitika. Saro-piaro ery isika amin'ny zavatra ananantsika. Fa Andriamanitra mbola mihoatra lavitra noho izany ny fahasaro-piarony amintsika, ary tena fahasaro-piaro mitombina, fahasaro-piaro mahasoa ilay fahasaro-piaron'Andriamanitra. Dia izao tsy najanon'Andriamanitra hoe izaho ihany no mila tianareo fa ianareo samy manao izay tianareo atao na hoe ataovy izay fandriatanareo ao. Tsia, fa sady miaraka amin'ny fitiavana an'Andriamanitra ny fitiavana ny namana. Zava-dehibe izany. Andao isika alaim-panahy eritreritra hoe rehefa tian'Andriamanitra fotsiny dia izay, na koa hoe rehefa tiany hafa fotsiny dia izay tanterako ilay izy. Fa miaraka ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana ny namana. Nanandratra ny lalàny Jesosy fa tsy nanitsakitsaka azy. Tsy mba niteny mihitsy Jesosy hoe efa mifoanako ny lalàna dia aza mitandrina an'io intsony nareo nirao dia very. Tsia, tsy misy an'izany eo amin'ny soratra masina. Fa izao kosa, rehefa tsy mahatandrina azy isika amin'ny fotoana izay tsy hahatandremantsika azy no ampirisihana mba hanatoana antsika amin'i Jesosy
mba ho avelany ny elontsika, miaiky ny fahotantsika isika. Olana lehibe io le hoe tsy miaiky ary mahazo atsika mihitsy izany tsy mety miaiky zany. Inona ny ataontsika? Manilika samy miaiky ny fahadisoantsika eo anatrehan'Andriamanitra isika. Manambara ny toetran'Andriamanitra ny lalàna ary tena marina zany. Raha te hanana firindrana isika, te ho ao amin'Andriamanitra isika, te ho zanak'Andriamanitra marina, andao hiaraka hitandrina ny lalàn'Andriamanitra. Eto amin'ny famaranana azy dia miresaka kely aminao aho hoe inona moa zany tena olana tsy mahatonga anao ho resy lahatra hoe hitandrina ny lalàna? Mety misy fianakaviana ve? Ny foto-kevitra ve? Ny zava-miseho amin'ny fiainana ve? Ny ataontsika hoe ny olon-kafa mampianatra anao ve na hoe mpampianatra ve? Dinio ny soratra masina dia angatao Andriamanitra fa sakana daholo ireny ahatonga antsika ho potehan'ilay ratsy. Fa rehefa miafaka amin'ireny sakana ireny isika ka mitandrina ny didin'Andriamanitra dia araka ny tenin'Andriamanitra hoe ho ambinina, ho ela velona, hiaina fiainana mandrakizay tokoa anie isika. Maniry an'izany ho anao mahereza hivavakantsika. Misaotra indrindra Tompo fa nanome ny teninao ianao, milaza aminay fa ny didinao no fanehoana tapitr'ohatra ny toetranao ary ny fitandremana azy no asaina ataonay zanak'olombelona hananana fifandraisana hety aminao, ianao ilay saro-piaro aminay. Ampio mba ho takatray tsara zany, andeha amin'ny fahitsiany zahay, andeha amin'ny fahamarinany zahay, satria ianao no mampirisika anay ho amin'izany mba hananana fiainana tsara. Dia taio ny tsirairay avy, taio ty namako ty mba handray fitaina manokana avy aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.